Vehivavy Malagasy manerana ny Nosy. Ampifaliana no iarahabana antsika rehetra nahatratra ny 8 martsa 2012, andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy maneran-tany. Singaniko manokana eto ireo vehivavy izay tojo ny tsingerin-taona nahaterahany sy ireo vehivavy izay nahazo fara sy dimby androany. Miarahaba anareo manokana ny tenako satria fahasoavana lehibe izany. Ao koa ireo vehivavy izay marary. Mankahery anareo ao anatin'izany fotoan-tsarotra lalovanareo izany ary mirary fahasitranana feno sy fahasalamana tanteraka ho anareo. Tsy hay ho adinoina ihany koa ianareo vehivavy traboina namelan'ireo rivodoza nifanesy tatoato takaitra. Mankahery anareo hatrany ao anatin'izany fahasahiranana sedrainareo izany aho. Ry vehivavy Malagasy, mazàna isika dia heverina ho toy ny fanaka malemy. Iza tokoa moa ilay hery iray mangina izay ianteherana raha tsy tsika vehivavy? Isika vehivavy no mitondra vohoka, isika vehivavy no mitaiza, manabe ary ravaky ny tokantrano. Isika vehivavy no hany fitaratra itarafan'ny fara aman-dimby ny lalam-piainany. Maro ny sedra tsy maintsy atrehintsika amin'ny andavanandro ary mafonja ireo adidy masina miandry antsika, na eo anivon'ny tokantrano izany, na eo anivon'ny fiarahamonina, na eo anivon'ny firenena. Nefa tsy mikely soroka isika vehivavy mandresy ny hetraketraky ny fiainana. Tsapa loatra ny lanjan'ny toerana misy ny vehivavy tsirairay ankehitriny eo amin'ny sehatra maro ary amin'ny ambaratongan'andraikitra samihafa. Ho anao vehivavy misahana andraikitra eo anivon'ny fiangonana, ho anao vehivavy misotro ronono, ho anao vehivavy renim-pianakaviana, mpanabe, mpikaroka, mpitsabo, mpianatra, ho anao vehivavy mpandraharaha, mpiasam-panjakana, mpiasa birao, mpivarotra, tantsaha, mpanao asa tanana, mpanakanto, mpanao fanatanjahantena. Ho antsika vehivavy olom-pirenena malagasy, raiso ho tombom-pahasoavana manokana ho anao ny maha vehivavy anao. Aza misalasala mandray andraikitra hampitoetra mandrakariva ny fihavanana sy ny firaisankina eo amin'ny mpiara-belona ary asandrato avo hatrany ny maha vehivavy anao hanaovana soa ho entina hampandrosoana an'ity firenena malalantsika ity. Ry Andriamavilanitr'i Madagasikara, miravoa sy mifalia fa andronao anio. Mirary soa, fahombiazana sy fahasalamana ho anao ny tenako.